Record FM manolotra anao izao. Ankasomparana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Nirina. Arliva. Arivony. Zo Maminirina. Oloravaka. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Ankasomparana. Rahoviana izany ianao ry Dada ny hanatitra any Ambohimangakely any amin-dry Nenitoa Meva? Amin'ny sabotsy izao ka! Sabotsy maraina be tsika mianaka an, miainga avy aty Soavinandriana dia ny atoandro aho izany miverina mody rehefa avy manatitra anao. Efa tsara pirina daholo tokoa ve izao ny entanao ry Mihaja? Efa voalamiko tsara ao anaty sakaosy daholo ka! Hay! Mandray fotsiny aho sisa rehefa handeha isika sy Dada amin'ny sabotsy. Aa! Tsara kosa izany ka! Tsarovy anaka fa fianarana no hiakaranao any an-drenivohitra any a! Ka fadimo manita-tsaina hanao zavatra hafa ankoatra ny fianarana. Eny re ry Dada a! Efa lehibe ianao izao ka tandremo ny fitondran-tena ry Mihaja. Azonao tsara angamba ny tiako tenenina fa tsy mila azavaina be a! Azoko tsara re ry Dada a! Tsy hanao zava-poana any anatrao na n'oviana n'oviana aho. Aza matahotra ry Dada. Matoky ny fanirianao aho ry Mihaja. Aza ny adalan'ny tanora hafa any an-drenivohitra any no alain-tahaka fa ataovy filamatra ny maha zazavavy tsara taiza sy vontom-pananarana anao. Tafia fahendrena fa tsy mahamenatra izany e! Raketo an-tsaina fa olom-banona ianao ary mahay miaina sy tsara taiza ihany koa. Azonao izany e! Voa izay re ry dada malala ô! Ho hendry tsara aho rehefa tonga any amin-dry nenitoa Meva any fa aza manahy dada. Fa maninona moa izany ry maman raha hitadiavana efitrafo mihaja rehefa tonga eo a? Za kosa aloha dia tsy asianao hifampizara efitrano amin'iny ato an! Fa maninona e? Ahoana koa ary ny ahaizako hiara-hiaina amin'ny kiala mitaveravera iny ato e? Sady amin'izay olona tsy miresaka mihitsy. Tsy ho maimbo fofom-bava ato izany ny tranoko? Aa aza menomenona re ry voary fa efa izay aloha ny fandaminana a! Tsy hitako koa nge izay olanao e! Samy hanana ny fandriana ianao sy Mihaja fa tsy hoe iray fandriana akory. Ny commode fasiana lamba samy hanana ny azy. Ny efitrano ihany no itambaranareo dia izay. Trano malalaka be io. Ka tsy zaranao aza ve misy namana e! Humm! Ataoko inona koa zazakely tsy ampy taona iny e! Zazavavy 17 taona ve no ndeha ho ataonao namako ry maman a! Ah! Tsy mila an'iny tambany vohibavy iny ato aho ka! Hatraiza ny vavan-dry? Sady efa zatra irery ato an'efitranoko ato koa aho e! Tsy te hahita olon-kafa mitsofotsofoka ato izany intsony aho. Ampatorio any an-dakozia ihany mianja rehefa tonga eo fa aza ampidirina ato amiko ato mihitsy ka! Aleo ny efitranoko ho anà irery fa tsy tambatambarako amin'ny olona izany. Aza miadaladala ianao ry voary fa Zanak'anadahiko ange mihaja ka nahoana no ampatoriako any an-dakozia hein? Mba asaino ihany ny vava avoaka fa aza dia miteniteny foana ohatr'izany e! Ka tsy an'iny tambavaka savany hasoavin'Andriana Itasy iny ary maman a! Mahamenatra raha misy namako tonga ato. Reny ve mba hoe cousine? Amin'izay izy amin'io dimy taona be izao farafahakeliny no hijanona ato amintsika. Tena tsy maharitra an'izany mihitsy aho ka! Hum. Aza be dohika ianao fa ekeo aloha ny fandaminana. Aiza ary iny zanak'olona iny mivantana aminao e? Hum! Ka tokony hanofa trano ho azy ny rainy fa tsy izaho no sahiranina amin'izany e! Dia zazavavy kely iny kosa ve mihaja ry voary dia hipetra-drery aty an-drenivohitra aty ah! Inona no mba zava-pantatry ny zaza iny aty Antananarivo? Fa misia saina ianao fa aza dia ratsy loha ohatran'io e! Tsy hitsangantsangana akory no ataony aty fa hianatra. Huh! Raha mba ianao moa no ataon'ny havanao ohatr'izany dia zakanao? Eish! Aleoko mandeha fa tsy. Dia misaotra indrindra ry Meva namela ity zanako tokana kely ity hipetraka aty aminareo fa manana anabavy tokoa manana anao a! Zava-dehibe amiko loatra ny nanekenareo mianaka an'i Mihaja hitoetra ato amin'ity tokantranonareo ity. Efa niasa mihitsy mantsy ny saiko hoe tsy maintsy hipetra-drery ilay zanako raha sanatria tsy nanaiky nandray azy nareo ko. Aiza kosa re ry Laza a! Zanak'anadahiko ve dia ho laviko ny handray azy e? Sanatria kosa izany a! Zaranay aza mba misy namana manala fahanginana anay ko! Za sy voary irery foana ange no ato an-trano ato e! Ary tena fifaliana ho anay mihitsy akia ry Mihaja ny mandray an-dry ato an-tokantranonay a! Misaotra nenitoa a! Ee, tsisy isaorana retsy e! Aza mihafahafa fa ataovy ohatry ny any aminareo ihany ny aty aminay. Fianakaviana iray isika anaka ka tsy misy tokony hifampihafahafana mihitsiny a! Azon-dry izany? Eny tompoko. Tena mahasosotra mihitsy mijery an'ikala vavy ity ka! Isaky ny miteny ny vavany dia tsy maintsy manaikitra ho foana. Asa raha mba ohatry ny inona loatra ny tsiron'iny hohana iny. Ny paoziny amin'io, hum, ohatr'ireny avy nandroaka omby ireny. Io ve tsy nitondra kongona avy any amin'ny misy azy any? Tena marikoriko. Io ry Voary a! Atero any amin'ny efitra fatorianareo roa vavy any Mihaja a! Dia atoroy azy ny fandriany sy ny komody tokony hasiany entany. Ko ratsy mpiasa kely koa ako hitondra an'io any. Ndry, fa ho aiza ity ianao? Tsy ny asaiko ataonao no ataonao ry Voary a! Ento any ny efitra fatorianareo roa vavy hoa miady hampirina ny entany. Aa ka mbola maika andeha hiantsena any Behoririka ary maman a! Tsy manam-potoana amin'izany mihitsy aho. Sady efa miandry ao avelany ao ny namako hiaraka amiko any. Atoroy azy ny misy ny efitranoko fa ny lalana mankany angaha no tsy hitanareo e! Any indray retsy! Hum, sady izay fa lasa ka! Ah, za koa angamba andeha amin'izay ry zareo a! Mbola maro koa mantsy ny adidy miandry any an-tanàna ka sao tratra hariva aty Ambohimanga kely aty anefa mbola aiza ity Soavinandriana? Ah, te handeha sahady kosa ve dada e? Eny tokoa ah! Tsy aleo ve misakafo atoandro aloha vao mandeha ianao ry Laza? Ny vary ange ao efa ho masaka e! Ah, aleo aho handeha ranabavy fa mbola lavitra ny lalako sao mikarenjy fotsiny akoho amam-borona raha taraiky aty aho. Aleo resa amin'ny manaraka e! Zay ry Mihaja a! Endre tsara izany zanako izany dia tandremo manata-bava an'i Nenitoa aty a! Eny re ry Dada a! Malahelo an'i Dada sahady ange za e! Za indray Mihaja! Manana finday azo ifampiantsoana isika ka antsoy ahy rehefa manimanina ndry e! Ary aza manjombonjombona tahaka an'io moa fa manjary malahelo koa ange aho e! Raha misy ilainao an, dia io Nenitoa Meva afaka hanampy anao, izy no solon-dray aman-dreninao aty. Zany an! Zay fa mandra-pihaona zany zanako zany. Veloma ry Meva a! Etre dia soava miverina re ry Laza a! Aza manahy ianao fa ataoko tsara ambina ny zanakao e! Matoky anao aho ranabavy a! Tsy mampahita tory mihitsy koa ity jiro be an'ilay kiala ratsy ity ka! Efa mifiry alina ve rangahy dia mbola arehitra ihany io jiro io? Ny olona izany efa tena te hatory be mihitsy. Ô ry kiala! Vonoy amin'izay aky io jiro io a! Tsy ahitana tory mihitsy ilay izy. Sady efa misivy alina ve rangahy izao dia mbola tsy matory ihany nareo? Asa hoe inona foana ny atao eo ambonin'io latabatra io? Hamita an'ity devoirako ity vetivety akia ary voary a! Dia vonoiko io avy eo. Aa ka! Za tsy mahandry an'izany. Pizao dia izao efa mankarary maso. Tsy mba mitsinjo olona matory mihitsy ity. Ka tsy izany ange akia fa aterina rahampitso maraina ity devoirako ity e! Tsy maintsy vitaina izao. Tsisy iraharahiako an'izany ry kiala a! Na ilaina rahampitso aza io an! Rehefa manakorotana ny torimasoko dia pio! Pio io jiro io dia any an-dakozia any vitaina ny devoiran-dry. Eny ary e! Miala tsiny akia raha nanelingelina ny torimason-dry aho. Ie! Dia hidio tsara io varavarana io rehefa mivoaka any ndry. Dia mitsaitsaika koa rehefa miverina eo aho fa tsy higodogodona hanaitra ahy eo indray. Eny akia. Mba manam-bava koa ity voary ity ka. Sahala an'ireny fako ireny ve rangaha no ianaovany ahy? Izany izy raha tsy mifidy vava avoaka mihitsy fa mitratrivatriva fotsiny. Atao ahoana fa tsy maintsy miaritra rehefa te ho tafita e. Fa lala hono many tsy azo raha tsy andrin'helika. Mba ameo an'izay akanjo tsy anaovan-dry ao intsony akia ny mihaja ry voary fa tena ireny lamba vasobasoko ireny foana no anaovany mandeha mianatra. Aiza ka samy ato an-trano ato ihany dia ianao mipololotra amin'ny hajejoana nefa mihaja akanjo anankiroa fotsiny no mba hifampisolosoloany ao anatin'ny herinandro. Ah, fa lasa mpiantoka ny akanjo itafian'ikala tambanivohitra iny koa aho izany amin'izao kay e! Andray! Maninona anefa raha tonga dia teneninareo mihitsy ry maman hoe ifandimbiasanay mirahavavy koa ny akanjoko rehetra? Fa inona mihitsy no mahazo ny voary ity e? Fiangaviana tsotra ange no nataoko anao fa tsy fanerena akory e! Fa sarotra be aminao mihitsy angaha ny miara-monina amin'iny cousine-nao iny ka? Oui, tena sarotra be ka! Ah! Mahatsiravina mihitsy raha mahita ny tavany ato. Tena tsy tiako ry maman a! Tena tsy tiako ka! Rahavavinao ange iny ry voary e! Tsy manana rahavavy an'iny izany aho ah! Fa ry maman koa ve ahoana e? Vavy tokana aho fa tsy manan-drahavavy izany. Aleoko lavitra ary mahita ny akanjoko atao vorodamba hanasana trano toy izay homena an'ilay kiala tambahoaka iny. Mijanona koa ianao rehefa tsy hanome e! Tch! Ty tena mahatsiravina. Ary eo ki ry Mihaja misy akanjo vitsivitsy novidiako ao an-dry teny Andravoahangy teny a! Dia aza manao an'ireny akanjo vasoka be ireny intsony dry rehefa mianatra a! Fa reto vao novidiako reto no anaovan-dry. Oay! Misaotra indrindra ry Nenitoa fa tena sahirana ianao a! Aha, tsisy fisaorana. Tena nandany vola aman-karena mihitsy ianao nividy an'ireto fitafiana iray harona be ireto ho ahy. Eii! Aiza koa no dia hoe nandany vola aman-karena ry Mihaja fa izay takatry ny vola sy tsotsotra metimety tamin-dry no vidiako tany an-tsena tany ah. Fa mbola mila sasana ireny fa tsy avy hatrany dia anaovana ah. Eny re ry nenitoa a! Dia mbola mamerina ny fisaorana fa tena faly be aho. Tsy misy fisaorana hoa. Tovovavy ny tena ka mba mila kajiana ihany ny endrika ivelany ry Mihaja a! Fa tsy midika akory izany hoe manaova paozy maka fanahy ny lehilahy na hanampy isa an'ireny vehivavy janga tsy mety mahafehy teny ireny. Azon-dry ve izany e? Azoko tsara ka. Fa hono tokoa ary nenitoa? Ahoana izay anaka? Sao dia mba misy crédit kely ny telefaonina nenitoa mba hitsoko an'i dada? Tena te hiresaka mafy aminy aho mantsy nefa ny telefaoniko tsisiko. Hay ve! Io ny findaiko dia ampiasao fa tsisy olana izany e! Tena marina a! Ieny hoa! Oay! Misaotra nenitoa a! Allô! Allô! Dada a! Mihaja ihany ity! Telephone an'i Nenitoa ity iantsoako anao ity. Manahoana ry zanako? Salama tsara fa ianao manahoana? Mimaly tsy miova re e! Ny toetr'andro no somary mivadibadika dia maka anah avy andro indray. Fa tsy maninona akory ry Mihaja fa aza manahy ianao a! Mandeha tsara ny fianaranao any Ankatso any e? Eny ry Dada a! Tamin'ny voalohany fotsiny aho no somary sahirana kely f'efa maharaka lesona tsara aho izao. Tsara izany ry Mihaja a! Ary manahoana ny fiarahamoninareo telo vavy mianaka ao Ambohimangakely ao? Milamina tsara? Milamina tsara ka! Nividianan'i Nenitoa meva akanjo be dia be ange ary Dada androany e! Izany ve ry Mihaja? Eny hoa! Karazany be dia be mihitsy izy ato. Misy lobaka, akanjo ba, robe, t-shirt, dia misy pataloha jean koa. Mahafinaritra izany ry Mihaja a! Dia ataovy tonga ao amin'ny nenitoanao ao ny fisaorako azy noho ny fanomezana be dia be nomena anao e! Misaotra indrindra hono hoe hozy dada. Ioo! Izay aloha fa tapahako amin'izay ity sao dia lany eo ny crédit an'i nenitoa a! Enina ary anaka e! Mandra-piresaka dada! Endrey tsara dia mianara tsara izany zanako izany. Ioo! Ody e! Aiza olona ô? Voary a! Voary! Voay re fa isaka ihany ity e! Ody e! Misy olona mandondona ange eo ivelany eo izany nefa Ohatran'ny tsy maheno mihitsy voary sy nenitoa meva e! Aiza e olona ô! Za nefa ity tsy afaka hamoha varavarana akory fa misasa ato amin'ny douche. Sady ny voloko mbola mihosotra savony be. Ody ry voary a! Oay fa hisetra ihany ity e! Mafy be koa ange ny radio amin'ny vary eo ambony ao e! Aiza moa ny haheno an'izay mandona aty ambany aty? Ody voary a! Voary angaha le bandy a! Hum! Dia haniry eo izao olona izao marina. Chut! Aleoko banina ny volo dia akanjo e! Aiza moa ilay peignoir-ko teo? Ody re ry voary a! Ho avy ô! Fa maninona dia andrasana ela be vao vohaina ny trano voary a! Efa teneniko foana ianao amin'io radio mafy be io. Zao ny olona miaka adiny firy fotsiny tato ivelany tato. Moramora ry se a! Atosika eo miaraka amin'ny varavarana ange aho e! Ah! Oay! Azafady, azafady akia. Soa fa voatazoko ndry fa raha tsy izany nianjera teo. Tena azafady fa niheveriko fa dia voary ndry. Tena miala tsiny e! Tsisy tsiny ka. Ny akanjonao aza lena ny voloko ko. Ehe! Tsy maninona io e! Zavatra lena kely fotsiny. Ah, Setra aloha no anarako. Sakaizan'ny voary aho. Ay e! Faly mahafantatra. Mandroso dia mipetrapetraha ao amin'ny salon fa hiantso an'i Voary any ambony vetivety aho. Hatsaran'izay vehivavy re izao. Tena sambany teo amin'ny fiainako aho nahita zazavavy tsara tarehy ohatran'iny. Mahasiaka fijery be nefa misintona ohatran'ny andriam-by ny masony. Ha! Andray marina. Mitsangatsangana mihitsy izany volon-tanako izany. Azafady lesy chérie fa mbola variana tato an'efitranoko tato aho dia tsy henoko mihitsy ianao nandondona. Ah? Oudry, fa inona koa ity mahataitaitra an'i Setra e? Ah, tsy, tsy, tsy maninona ka. Tena tsy maninona. Hay, ka ohatran'ny hafahafa mantsy ianao ko. Mihaja izany namotrano anao teo? Izy ity Mihaja. Ilay tovovavy manao peignoir menamena teo iny fa iza indray e? Hay Mihaja no anaran'ilay vehivavy iny? Hum. Zanak'anadahin'i maman iny e. Sipa avy any Soavinandriana Itasy ireny. Manao agro eny Ankatso izy dia ato aminay no mipetraka aloha mandra-paha. Ray kilasy izany nareo mirahavavy? Fa ray kilasy ahoana koa ry setra? Ray département fotsiny izay. Olona vao hiditra première année koa ve dia ho ampitovianao amiko efa hivoaka ingénieur? Hay ve? Vao afaka bacc teo iny. Io dia nampiakarin'i dada nianatra aty amin'ny ville aty. Dia tsy maintsy izay no hivantanany aty an-drenivohitra. Izany? Ary ohatran'ny hoe mbola kely ny fahitako azy an! Iny ve tsy zandrin-dry lavitra be? Zandriko valo taona mihitsy iny ko. Mbola tsy ampy taona raha izay no tiana ho fantatra. Sao dia andramana adaladalaina eo indray an! Nen-dry koa izany! Aza mba ratsiratsy saina amiko ohatran'izany hoa fa mahasosotra. Ntso! Ko raha tsy vao androany no nahafantarako ny hadalanao ko. Ary maninona koa izany ity lobakanao ity no toa lena be? Ah, ay, lenan'ilay volon'ilay cousine anareo teo. Hein? Lenan'ny volon'i Mihaja ahoana koa e? Fa naninona tato nareo izany? Aha. Tsy nanao n'inon'inona izay fa saika nianjera izy raha namoha trano dia tsy maintsy nitazona azy aho. Izay no nalaina ny lobako teo. Ka tsy tia ve ilay lobaka novidiako lafo be tamin'ny anniversaire-nao iny? Eh, dia maninona? Ka io ve ho afaka tsony e? Lena fotsiny ange io ry voary fa tsy tasy akory e! Angaha zavatra maloto no nipetaka teo raha tsy volo avy nisasana? Azon'ny andro io dia maina fa tsy za indray no iadivana aman'olona io. Ka tsy miraharaha an'izany ary setra! Ny tsy fitandreman'ny kala tambanivohibavy iny ihany nahalena ny lobaka ao. Sao dia heveriny fa serviette fanamainana volo raha nividianako an'iny lobaka iny e! Mahita tsara indray iny androany. Fa maninona moa ry kala alika vavy ity ny akanjon'ny sipako nataon-dry le mandria amin'ny volon-dry an? Fa maninona? Aza roritina ohatr'izany akia ny voloko ry voary fa marary a! Mba fatan-dry moa hoe ohatrinona nividianako an'iny lobaka nanaovan'i Setra iny an? Koa maninona ny takosikosehana-ndry amin'io volon'alika-ndry io? Ay, avotsory aloha akia ny voloko voary fa marary a! Sady tsy faniriako ange ny nandeha nany akanjon'ny sipan-dry fa saika nianjera aho no nahazoany dia izay no nahalena ny lobaka nanaovany e! Tsy miraharaha an'izany ary kala kely ity a! Fa ny tsy fitandreman-dry ihany no nahatonga an'izany. Tena miala tsiny ho'a ry voary a! Miala tsiny e! Oay izany vavan'ny voary! Andraso mihitsy aloha hiakarako any ambony any. Fatina lobaka lena avokoa ko hita hidivana aman'olona ohatr'izany. Izao no teneniko an-dry a! Na amidy daholo aza ny akoho amam-borona rain-dry any Soavinandriana any, dia tsy mahaleo ny vidin'iny lobaka setra iny mihitsy. Importé avy any Allemagne ireny. Sao dia heverin-dry fa zaitra tsena ary? Mbola ataovy tratrako ange ity manantokantona an'i Setra e! Fa dia hodorako, tapatapahako tsy misy raisiny io volon-dry lava be io. Azafady hoa voary a! Hitandria moa ity eto be ity an! Ity no anamboarako an'io volon-dry io. Tetitetehako amin'ity ny hodi-tarehan-dry. Hum! Tena mifona akia voary a! Eh! Mipetraha tsara ry voary a! Dia apetraho iny nety iny. Handratra olona ange ianao e! Inona koa ny idiranao amin'izany e? Sa tara aminy koa ianao? Aza manao an'izay manafintohana ahy ianao e! Andao hidina any amin'ny salon dia avelao izy. Anarany tony mba manam-pahaizana nefa manao lohana mpiady an-tsena. Inona kely hoe ny vavanao? Teny gasy tsy miverina indroa. Popio ny sofinao rehefa tsy maheno tsara. Fff. Tena miala tsiny kely Mihaja fa sendra an'izay vehivavy tsy misy atidoha. Avelanay vetivety aloha ndry fa hidina any ambany izay a. Tsy ilaiko miresadresaka amin'io koa ianao ry Setra a! Miala teo ianao. Andao ianao midina hoa! Dia akomboho ny vavanao. Tena mahery fihetsika loatra ilay voary ka. Marina tsy niongotra daholo ny volon-dohako nirongitiny teo. Tsy mahafaly azy iny mihitsy ny fipetrahako ato amin'izy mianaka ato. Raha nampoiziko fijaliana ohatran'izany mipetraka aman-kavana dia nijanona nianatra aho vao vita ny bac. Naleoko lavitra nanampy an'i Dada tamin'ny fiompiana sy fambolena teny an-tsaha dia tsy niakatra taty an-drenivohitra taty. Ary angaha tsy nantsoina hisakafo atoandro mihaja teo ry voary no mbola tsy mivoaka ny efitranonareo foana hatramin'izao? Hum, ee, avelao izy ho faty noana ao e! Ah! Fa niady indray angaha nareo mirahavavy? Io zanakao io mihitsy ry mama no misy toetra. Olona tsy maninona azy dia irahany ady sady mbola kasihan'ny tananay ihany koa. Fa nataonao inona tao ambony tao indray moa ilay zanak'olona ry voary? An? Manontany anao ange aho e! Nataonao inona tao ambony tao indray hoa mihaja? Za rangaha tsy hamaly a! Ko raha tsy zazakely koa no baikobaikoinareo amin'izay tiako atao ato. Ndry! Asaivo mipetraka tsara fotsiny izy amin'ny manaraka rehefa tsy te hahita angano. Mba manajà olona ry voary fa tsy mitratrevatreva ohatran'io a! Reninao ange io miresaka aminao io e! Mba asio fisainana ihany fa tsy zazakely ohatranao daholo akory ny olona rehetra. Eh! Efa tsy mahagaga ary na ny toetran'io olon-tianao io ry Setra. Tsy misy fanajana na dia ny kely aza. Ahazaka ihany aloha ianao hanambady an'io vehivavy maramara saina io e! Aza mba mifanaonao vava kely an! Moramora ianao sao hamaky vilia eo e! Avelao ianao ry Setra fa mbola ataoko mahalala io amin'io toetrany sauvage io. Hum! Ka haninona hono izany Madame Meva e? Hanorana sa hanavandra? Ha! Zaza mba valivaliana! Dia sahanao izany namelaka ahy? Ha? Zay ny anao zay. Tohizo foana raha mbola mitady e! Zaza ratsy taiza! Alikanao aho manko ka hisangisangy aminao a! Lasa koa aho e! Manafintohana mihitsy nareo mianakavy. Tena tsara tarehy loatra rangahy iny cousine an'i Voary iny ka. Ataony tsy mahita tory mihitsy aho marina. Toa satriko foana ho any amin-dry Voary mba hahita an'ilay endriny mahafatifaty. Na i Voary aza angamba gaga mihitsy hoe fa maninona ary aho no tamana mamangy azy any an-tranony any. Nefa taloha mamonjy restaurant foana izahay roa rehefa hihaona. Tena babo ny mihaja tanteraka. Hitako tsy mahazo aina mihitsy izy indraindray rehefa miala misakafo ireny izay no noho izaho diso mandinika azy loatra. Raha mba ireny nofiko isak'alina ireny mantsy no tanteraka, angamba dia tena sambatra. Nahoana ary ianao no izao vao hitako ry Mihaja? Taiza foana ianao talohan'ny niarahako tamin'i Voary no tsy mba hitan'ny masoko mihitsy? Maninona no efa eo an-dalam-pikarakarana ny mariazinay sy Voary aho vao nahafantatra anao? Mampitsiriritra loatra rangahy iny sipa iny a! Arakaraky ny hatahany amiko no vao mainka mahataratara ahy. Nenitoa a! Tena tsy mampaninona anao tokoa ve ny hifindrako ato an'efitranonao ato? Za ange ka misy fotoana amin'ny 12 alina vao matory rehefa mamerin-desona e! Tsy maninona re zany ry Mihaja a! Ndry hoa aza mihafahafa amiko, ataovy toy ny hoe renin-dry aho. Sady tsy aleon-dry koa ve miaraka amiko ato toy izay hifampitabataba lava amin'ny voary ao ambadika ao e! Izay aloha e! Miala tsiny ry nenitoa fa tena lasa manahirana anao aho sady lasa mampiady anareo mianaka. Humm tsy misy hadisoan-dry izany ry Mihaja fa i Voary mihitsy no tena tsy mahay miaina sady tia tena. Izao fotsiny ny teniko amin-dry a! Mianarindry tsara fa raha mbola izany eto dia tsy maintsy tafita amin'ny tanjona irindry ndry. Misaotra betsaka nenitoa a! Tsisy isaorana retsy e! Tena hianatra mafy mihitsy aho mba ho tanteraka soamatsara izany. Aha! Ary matoria amin'izay moa sao tsy ampy torimaso eo e! Mbola be dia be mantsy ny raharaha ataontsika sy ndry rahampitso a! Sabotsy ny andro rahampitso! Anjaran-dry manondraka zaridaina. Dia tondrahana daholo ny eto an-tokotany sy ny any ambadiky ny trano a! Eny re nenitoa a! Ahay! Vao maraina be aho dia hifoha hanondraka voninkazo rahampitso. Hum! Dia tampandrimandry amin'izay ary ndry e! Soava-mandry nenitoa! Velon-kira mihitsy anie miady izany e. Hay ve ndry ity mahay mihira be ohatran'izany nefa manafin-talenta? Maninona koa izao raha tsy manaitaitra ohatran'izany ianao? Sady inona koa ny ataon'i Setra aty ambadiky ny trano aty e? Any an'efitranony any ambony any ange voary fa tsy aty e! Mba te hiarahaba an-dry akia aho. Ndry kosa akia dia masiaka a! Aa, ndana ny olon-tianao vonjena ry Setra a! Aza manelingelina aty mihitsy ianao. Efa hainao ihany ny fahasarotam-piaron'ny voary aminao mbola manao faniniana misangisangy ahy ihany ianao. I voary ve moa hahagaga ry Mihaja? Ndry kosa ange tsara tarehy loatra e! Aiza moa izy no tsy hialona? Mahafatifaty tokoa ange ndry ity ry Mihaja e! Aretiretin'ny fitiavana an-dry mihitsy ange akia a! Maninona? Aza dia misakorokoroka ry Setra a! Mahasaro-pisaina olona. Sady mba misy saina fa tsy sipanao za. Aza mamilafila akia ry Malala a! Mijaly ange aho raha tositosiky ndry ohatran'izao foana e! Setra a! Mialà hoa! Mialà tany ianao fa mahatsiravina. Mihaja a! Fa inona ary ity ataonao e! Mialà tany hoa ianao fa aza fikirinao mafy ohatran'izao aho. Setra hoa mialà ianao! Ha! Mialà ianao fa aza manao terisetra ohatran'io! Miala hoa! Eo moa mba oroka kely fotsiny e, eo molotr'ndry. Ha! Chut! Iantsoko vonjeo hoe ianao ry Setra a! Nenitoa! Vonjeo! Fa inona ity ataonao ry Setra a? A? Fa loza inona ity nafitsokao ry Setra a? Dia tsy menatra akory ve ianao nanery an'i Mihaja hanoroka anao e? Hum. Mba misaina fa olona efa atao raharaha atsy ho ato dia mbola tsy maharitra fakam-panahy ihany. Dia mba ahoana moa raha hitan'i Voary teo ireny fihetsika mamoafady nataonao tamin'i Haja teo ireny? Sady amin'izay dia aty an-trano rafozana no miadaladala. Ka i Mihaja no tiako ry maman fa tsy Voary zanakao a! Ah! Maninona tsara hoe ry Setra a? Zany e! Tiako Mihaja. Tiako tena tiako. Mitsiritra azy fatratra ary maman a! Tsy te herika ny zanakao tsony aho. O setra! F'enao ve adala e? Sao adinonao ara fa afaka roa volana ange no tanterahana ny mariazinao sy Voary ka hoe tia an'i Mihaja ahoana indray ianao e? Fohano ihany re io mariazy mariazy io ry mama a! Za tsy te hanambady ny zanakao tsony. Loza! Mihaja no tiako fa tsy Voary. Tsy te hanambady an'i Voary tsony aho e! Fa loza inona ity lazainao ry setra a! Aza manala baraka f'efa akaiky ve ny fotoana vao hiova hevitra indray ianao e? Ka le ho an'ny zanakao ary mama a! Fantatro ange fa noho izaho mpanankarena fotsiny no mampifikitra anareo mianaka amiko e! Izany no mampisisika anao hampivady anay sy Voary. Tsy tia ahy ny zanakao fa ny volako no mampangidihidy azy. Fohano ihany io mariazy mariazy io! Izaho tsy mahavita manambady an'i Voary izany intsony. Ok aloha ok aloha setra a! Ok aloha. Mieritrereta tsara aloha ianao vao manapa-kevitra. Mba saino ihany ny efa vita fa dimy taona ange ianao sy Voary no niaraka dia ho ravana maina fotsiny amin'izao ny fifankatiavanareo hatramin'izay e! Efa tapaka ny hevitro ry maman fa tsy mila fieritreretana izany intsony aho. Aa, mipetraha aloha ianao fa aza misafoapoaka ohatran'io e! Ary mitenena mora sao ren'i Voary any ambadika any izany tabatabanao izany. Inona no ren'iny amin'izany eo e? Ny radio any efitranony aza tsy ifandrenesana vao miakatra ny tohatra. Za rehefa adiny firy no tonga tsy tsikariny akory hoe efa ato aho. Tsy oka re ry setra a! Aa! Andao aloha isika mianaka hiresaka e! Io, mipetraha ianao, mipetraha ianao dia henoy aho. Zava-doza koa ny nataon'i Setra tamiko tany keo iny ka! Marina tsy marin-koditra mihitsy aho isaky ny mieritreritra ny fihetsiny tamiko teo. Raha izany angamba no tsy hitan'i Nenitoa teo izay tena olana iny teo aho. Jiolahimboto mihitsy izany raolona a! Efa hanambady afaka roa volana mbola misary adala ihany. Mihaja, efa matory angaha ndry? Tsy mbola matory aho ka. Tsy mahita tory aho raha marina nenitoa. Noho ilay zavatra niseho tamin'ny maraina iny ve? Ie. Mba mba misy zavatra saika iangaviako an-dry ky ry Mihaja a! Afaka mihaino ahy vetivety ve ndry? Zavatra inona ary nenitoa? Zao akia, marina fa mamoafady sady tsy fanajana ireny fihetsika nataon'i Setra tamin-dry tao ambadiky ny trano ireny, saingy mba miangavy akia a! Mba miangavy aza atao fantatro voaraiky ireny zavatra niseho androany ireny ah. Zany moa tsy mihaja mba miangavy aky ah. Asa manana iny toa fa tsy manana eritreritra ny hitantara an'ireny zavatra ireny amin'ny voary velively aho e. Voary rahateo tsy hino ahy raha hilazako an'izany fa tsy maintsy hanameloka ahy foana izy hoe nanadala ny olon-tiany aho. Misaotra retsy e. Diso fantatro loatra mantsy ny tsy fitiavan'izy iny ahy nenitoa. Ny angatahako fotsiny dia tsy hiverenan'ireny zavatra ireny intsony. Raha tsy izany dia tsy maintsy hampahafantatra an'izany an'i Dada aho. Aa, raha ny amin'izay indray a, aza manandry. Efa noteneniko mafy mihitsy Setra tamin'ny maraina, ary efa nivoadivoady tamiko izy fa tsy hamerina ny toy ireny intsony. Izany? Eny e, enga anie ka ho voatazona izany teniny izany. Ee, alamino ny sain-dry dia matoria fa aza be eritreritra intsony e. Setra sy voary koa izay angamba efa rendrika be. Ohatran'ny tsy reko misy mivezivezy intsony mantsy ao an-dalantsara ao. Fa nalany vary tsara ve aloha ndry e? Ie, nalany vary tsara ka. Hay. Nosotroin-dry daholo ilay rano tao anaty vera nomeko an-dry teo iny? Ie, fa ahoana ry nenitoa? Aa, tsisy n'inon'inona ka. Mba manontany fotsiny aho. Atory tsara izany kiala kely io rehefa avy eo. Vita ny anjarako ry setra fa anao sisa amin'ny 11 alina aho mivoaka an'ity efitra ity dia avelako eo nareo roa. Ny mariazin-janako atao afaka roa volana no ambony amiko ry Mihaja ka miala tsiny aho fa tsy maintsy manao an'izao. Aiza tsony voary no ahita lehilahy tanora sady mpanakarem-be ohatran'i Setra? Ah! Tsy maintsy manao sorona an-dry aho satria izay no tadiavin'ny lejilambotiniko. Gana mandeha ry mihaja fa lanonam-panambadian'ny cousine-nao ve androany dia torevaka eo ambony seza eo fotsiny ianao a? Mba mitsangàna mandeha fa tsy ilaozana manahakibo eo fotsiny. Ka. Ka maninona? Misalebolebo be ange aho ry dada e! Dia lasa kamo be aho hitsangana. Misalebolebo ahoana koa? Tsy haiko ry dada a! Mety zakan'ny vavoniko angamba ilay laoka nainaka be teo. Sady lasa maloiloy be aho. Misotroa rano ary raha maloiloy ianao e! Tena, tena vao mainka te handoa be ry dada a! Andeha ho any amin'ny WC aho aloha fa tena mitady hivoaka daholo ilay sakafo nohaniko teo. Mihaja! Mihaja! Andraso aloha e! Lasa ihany izy marina. Fa maninona ary iny zanako iny? Fa misy inona ry laza no toa mihazakazaka be mankany amin'ny WC Mihaja a? Ohatran'ny tsy salama ilay zanako ry Meva. Tsy zakany angamba ilay sakafo naroso teo fa taraina be izy hoe mavesatra be hono ny vavoniny. Izany ve? Ie. Aa, andraso ary arahako any amin'ny WC any izy ka. Andrikako io. Tena mandohalika mihitsy kalakely ity mandoa. Fa manino ndry ry Mihaja? Marary any ny toa. Fa marary ahoana e? Fa aiza no marary an-dry? Tsy haiko, tsy haiko fa marary aho. Mavesatra be ny vavoniko dia te handoa be foana aho. Aa, ary miherena aloha ndry teo fa aza tofana ohatran'io faux septique io e! An! Eo fa fako ny vavan-dry fa mamaritra be mihitsy. Tena marary aho nenitoa a! Tena tsy zakako intsony ny tongotro. Maritra e! Fana, fana be aho. Mihaja! Mihaja! Mihaja hoa! Andrekako io! Tena torany ity marina! Avia malaky ianao ry Laza fa torany ity a! Haingana ianao! Ahoana hono dokotera ry Mefa? Fa marary inona hono ilay zanako e? Eny tokoa ary maman, marary inona hono Mihaja? Tena nampisahotaka ny invité rehetra mihitsy ange ny zavatra nahazo azy teo ireny e! Sakafo narosonay indray no lazain'ny olona fa nisy poizina. Sady tokony tsy nentina tany amin'ny espace tany mihitsy iny kiala kely iny e! Manimba fety fotsiny. Izao ny mariazin'olona indray no lasa malaza ratsy hoe nampihinana sakafo tsy fihinana. Nefa dia efa izy mihitsy no tsy zatra hanina matsiro angamba. Fa naninona tokoa aloha izy teo e? Ah ka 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 tsy zany ange ry zareo fa. Fa misy inona ry Meva? Ah ka tsy marary zany akory ange hono Mihaja fa. Fa maninona e? Tsy marary koa ve izy dia ho toratorana fotsiny ohatr'ireny ry maman a? Ka efa hoe tsy marary hono izy hoa. Fa naninona fotsiny ry Meva a? Ah mitoe-jaza izy ry Laza fa tsy marary a! Maninona? Ie, bevoka roa volana hono Mihaja e, zay no nambaran'ny dokotera teo. Fahalozina re ty ry lanitra ô! Zaza mety tsy misy ilana azy ty! Manala baraka! Maivan-doha! Fianarana anatin'ny tany an-drenivohitra tany dia nanao zazakely namalaka a! Mifona re ry dada Mifona dada Dia mba ahoana izao fiheveran'ny mpiara-monina eto noho ny ditranao a? Mifona ho ahy dada Mifona mifona inona e? Tombohako ny angady eo ty. Hita ny fahotana vao mifona mifona. Zaza tsisy ilana azy. Iza izao ny rain'io zanakao io? Manontany anao ange aho e! Iza hoa ny rain'io zanakao io? Tsy fantatro ry dada a! Satria maro loatra ny lehilahy niaraka taminao tany an-drenivohitra tany dia tsy hainao intsony izay tena rain-janakao a! Tsy marina izany e! Tsy mbola nandoto ny tenako tamina lehilahy izany aho na indray mandeha aza. Tsy nandoto tenako ny bevohoka ry kala kely ity a! Zaza mbo dina adala a! Marina anie izany ry dada e! Marina marina foana. Tsy mbola nandika ny teninao izany aho. Dada, sipasipa aza ange mbola tsy nataoko tany e! Ka avy aiza ary io zaza kibonao io an? Avy aiza? Tsy haiko hafa ny fantatro fotsiny dia tsy naditra izany aho. Efa tratran'ny ratsy atao ty mbola be fandaingana ihany. Zao dia zao dia raofy ny entanao fa tsy te hitanao intsony aho. indray kosa ry Dada. Fanajako ny tenako fotsiny tsy nibedesako anao tany amin'ny nentaonao no tsy nitondrako anao nody taty Soavinandriana taty fa raha ny sitrapoko efa tany ianao dia efa nariako. Manafintohina ahy. Izao ny vokany rehefa tia andrakandrana. Fianarana tsy vita ny kobo mibotsina. Raovy ny entanao dia lasa ianao mandeha. Inona ary ny ataoko hanaporofoako anao fa tsy naditra izany ao tany an-drenivohitra tany. Efa porofo ny toaka mitety izao ry Mihaja ka tsy hitako izay mbola porofo tadiavina mihoatra ny efa hita maso a! Tsy tongatonga ho azy tao an-kibonao akory io zaza io matoa tonga tao io a! Niarahana namboatra! Dada oa! Aa! Dada! Raofy ny entanao dia lasa ianao e! Sa tianao mbola hidarodarohako anao amin'ity kifafy ity? Tsia! Lasa mandeha dia zakao irery ihany ny vokatry ny hadalanao. Aza mitonantonana aty amiko aty intsony. Mifona ho ahy Dada! Dada oa! Tafapetraka ny villa tsara tarehy ihany aho ity farany marina. Vao vita ny mariazin'i Setra sy Voary dia Nentin'izy mivady nifindra trano niaraka tamin-dry zareo aty Andranomena fa tsy nijanona tao Ambohimangakely intsony. Manam-bintana ihany aloha ikala Voary nanambady an'i Setra e. Za no saika hanary jokera teo. Raha tsy niady mafy ary aho dia tena votsotra ilay Carla iny ah. Voary koa mihanahana loatra ko. Saika lasa nihaza raha nitaveravera teo ah. Fa mba nanahoana tokoa aloha izay mihaja any e. Tsy efa telo volana izay ny kibony. Dia raharaha koa ny mahazo an'iny zaza iny ka. Iza no nanam-po hoe ho bevohoka ikalakely iny taorian'ireny zavatra ireny? Eh! Malahelo an'i Mihaja saingy tsy afa-manoatra e. Amiko dia izay hahasambatra ny ankohonako aloha no ambony, izay vao ny olon-kafa any. Ka n'iza n'iza hitondra takaitra dia tsy vakiako loha intsony. Esy e! Ody ry mama! Ody ry mama! Avy indray ilay adala be ity. Isaky ny mamomamo izao dia tsy maintsy mitonatonona aty amiko aty foana. Mama! Mama! Amin'io izy a! Tsy mifidy lera andehanana aty amiko aty mihitsy fa na andro na alina dia mandrebireby foana. Mandreraka mihitsy izany raha olona. Vadiny eo ambony rihana ao tsy eritreretiny fa za foana ny korontaniny ato. Voay a ry Wawa! Voay a! Andraso vetivety fa ho avy aho e! Ela be rangah nareo le ity e! Efa adiny firy ve rangah le bandy no mandodona zao vao voainareo ny trano? Ampidiro aloha le bandy fa reraka be. Aona indray ty mamy be ty ry setra a? Rehefa mamo de mamo fa tsy misy hoe ahoana Rabôfy e! Ary omeo rano aloha fa mangateta be. Maina be koa izany tendako izany. Andraso ary aloha angalako rano vetivety e. Hum, ty. Ary sotroy miadana fa very amin'ny tapis fotsiny. Inona no rarahiko an'izany raha misy potaka aza ny tapis anao? Nga to misy fanananao na dia kely aza? Andray ry setra! Mpindrana fotsiny ianao no eto fa tsy tompony Rabofy ô! Za mpandidy eto! Tsy misy afa-tsy za! Mazava? Mba asio fanajana ihany ry setra fa rafozanao ange aho fa tsy mpiasanao akory e! Fa angaha raha hoe mipetraka amin'ny tranonao aho dia azonao tevatevaina ohatran'izany? Ary esory teo ambony latabatra teo ny tongotrao fa mahatsiravina! Lehilahy sauvage! Mba efa fantatr'i Voary ve izao hoe lasa aty amiko aty indray ianao io? Na fantany na tsy fantany tsy rarahako izany Rabofy a! Sady tsy reveko koa rangahy ilay zanakao iny a! Tena tsy reveko iny! Ah! Fa adala angaha ty? Ny renin-janako no ilaiko ry Rabofy fa tsy Voary a! Mihaja no ilaiko! Mihaja no ilaiko hoa! Mazava! Mba moramora ity vavanao ry sesa sao dia henon'ny olona any ivelany any a! Tsy vanona ianao Rabofy a! Ah! Olo tsy vanona ianao! Maninona anao aho? Ianao no tena nampijabaka ahy! Tanteraka ilay fanirianao satria nanambady mpanakarena voary zanakao izao. Fa za? Za enjehan'ny eritreritro satria nanolana zanak'olona. Moramora hoa ianao fa henon'ny voary eo daholo ange izany e! Tsy rarahako izany ramatoa ty a! Tsy rarahako na henony aza satria za no marina. Nanararaotra zanak'olona aho. Namotika ny hoavin'i Mihaja aho noho ny filan-dratsiko. Izy any izao vaky saina mieritreritra hoe iza ny rain-janany he! Tamin'ny fomba ahoana no nahabevohoka azy? Nefa izany rangory fototry ny afo nanimba ny hoaviny iray manontolo. Mangina hoa ianao o! Tena hampidi-doza eto ity marina mafy. Tsy raharahako fa aleo ho re-tany ho ren-danitra any ny heloka vitantsika sy ianao ramatoa ty a! Aleo mihitsy ho fantatry ny zanakao fa mpamosavy malemy ianao. Mba mangina ry setra a! Ianao no nandrisika hanao an'ireny fametavetana ireny. Ianao no namporisika hanolana an'i Mihaja. Ianao no tena olon-dratsy re ry mama. Tsy vanona ianao, tsy vanona. Mangina hoa ianao o! Mangina! Taperiko eto ny ain'ity androany a! Kenda, kenda, kenda vahoaka, oka! Ka tsy azo tenenina moramora mihitsy tsinona ka! Atao hoe mangina fa mbola be saina ihany. Kenda, wa, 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 Oay! Oay! Loza! Tena niakatra ny masony. Oay! Aza hitako re Randriamanitra ô! Andraso hoe ho tsapaiko ny fony e! Tena maty ity! Tsy miaina intsony! Namono olona aho! Maty ny vadin'ny zanako. Maty! Tena maty setra! Fonosako amin'ity lambam-pandrinako fotsifotsy ity fotsiny rangahy io razana io aloha. Dia ataoko ao mitosy ao. Izay mihitsy. Rahampitso hita eo ihany izay hanaovana azy. Zao no alehany refa lehilahy maivanto. Tenenina moramora tsy mihaino aiza no tsy ho fatifaty foana amin'ny tsisy dikany. Hum hum ary maninona moa raha alevina ato ambany gorodona ato le karilahy io e? Zay zao moramora kokoa noho ny mitondra an'io razana io mivoaka any ivelany any. Nefa tsy hamofona be ve io rehefa ela ny ela? Ah, inona re no ataoko e? Aleo rangahy alevina ao ambany gorodona etsy akaikin'ny WC etsy a! Lavahana lalina tsara fotsiny dia amin'izay tsy miakatra ny fofom-paty. Ssss, aleo rangahy izay no atao a! Aiza moa ilay angady nanamboarako zaridaina iny? Fa tena tsy nijanona natory tato aminao tokoa ve setra omaly alina iny ry maman a? Ny gardien aza ange niteny hoe nivily tato aminao izy hono omaly alina dia tsy nivoaka tato intsony mandra-maraina e! Efa miteny aminao aho ry Voary fa nitsirika kely ahy fotsiny izy alina dia lasa fa tsy nijanona natory tato izany. Kony tsisy olona nahita mihitsy nivoahany tato aminao ary e! Ry, ho matory am-pitoerana fotsiny izany ny gardien anareo amin'ny alina matoa tsy mahita nivoahan'ny setra tatoko. Dia lasa aiza fotsiny aza izany ny vadiko ry maman a! Aso! Efa amin'ny 12 atoandro ange izao e! Dia taiza izy izany natory alina? Ee, dia tsy haiko re ry Voary a! Za koa ve moa mpiambina ny vadinareo? Antsoy amin'ny finday anie izy sao dia mba efa any am-piasana any ihany. Ka efa niantso azy ange ary maman fa tsy mandeha mihitsy ny telephone-ny e! Oh, zany e! Efa impolo kely aho izay no nanandrana niantso azy fa tsy nahazo azy mihitsy. Hum, ka tsy fantatro izay misy ny vadinao fa aza izany no rebirebenao eo ka. Ary mandehana amin'izay koa mivoaka any fa hampiry trano aho. Andriakiako, fa nankaiza ry Tsetry e? Tena tsy fomba mihitsy izao tsy mampilaza izao rehefa tsy mody. Amin'izay tsy nitondra fiara. Ny telefaonina koa tsy mandeha. Sao dia mba nendahan'ny olona any ivelany any ary iny. Ny gardien mantsy nilaza fa mamamo izy tonga teo omaly alina. Ah, tena aza hitako re ry Andriamanitra ka maty ato an-trano ilay maditra lahako iny. Tena mampitebiteby mihitsy izany raha olona ka. Andeha hampandre ny mpitandro filaminana aloha fa sao dia maninomaninona any. Mba mangataka ramose fa noana. Ramose, mba mangataka re fa mahantra e. Madama, madama ô, madama a, mangataka re e. Miangavy re mba omeo vola na dia ariary zato fotsiny aza e! Efa roa andro ange aho tsy nihinan-kanina madama e! Miangavy moa e! Eo moa madama a! Andray! Natosiny fotsiny aho. Mangidy loatra kosa izao ka tsy zakako intsony. Maninona no dia ampizakainao mafy ohatran'izao Andriamanitra? Manilikilika sy manositosika avokoa izay olona sendra ahy. Ny raiko nanary ahy, tsy mba nitady ahy akory fa nafoy ahy tanteraka. Ataoko ahoana ity zaza efa telo volana kibo ity? Aiza ny tany alehako Andriamanitra? Aiza ny alehako? Maninona ny heloka tsy fantatro no anasazianao ahy? Tena mijaly aho ka. Mijaly aho. Oay! Maty aho! Mama e! Oay! Tena loza marina. Tena voaisako ilay olona. Aza hitako ka maty iny. Za koa tena miasa saina loatra dia tsy hitako akory izy niampita teo. Aleo aloha hivoaka ny fiara dia jerena sao dia hanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka eto. Enga anie Andriamanitra ka tsy maty izy teo. Tena mangovitra hatramin'ny tongotro marina. Oay! Tena mihoson-drà be ilay olona. Sady ary tovovavy ange izy izany e. An? Fa, fa toa mihaja, mihaja. Kay, hay, marary ny lamosiko, manaintaina be, maty amin'ny mama, tena marary be aho, kay. Aza dia mihetsiketsika be aloha akia fa vao mainka ange io marary e. Voary, Voary, fa, fa maninona eo koa ndry? Dia, dia aiza ary izany? Aty amin'ny hopitaly akia ndry a! Niampita tampoka arabe ndry dia tsy hitako mihitsy dia lasa voadonako tsy nahy. Voadona mafy hono ny lamosin-dry hozy ny dokotera. Izany ve? Hum. Fa maninona aty amin'ny ville aty kay ndry e? Nefa any Soavinandriana Itasy no mipetraka? Amin'izay amin'io ny akanjon-dry a! Maloto be sady maimbo! Raha tsy nisy vola aloha taty amiko nikarakarana an-dry a! Nividianana akanjo sy savony sy ny sisa Dia asa angamba fa dia navelan'ny dokotera teo ndry! Fa inona marina kay ny ataon'i Mihaja aty e? Noroahan'i Dada akia taorian'ilay zavatra nitranga taorian'ny mariazinareo iny e! Dia tsy nahita naleha. Saika ho any amin'ny nenitoa Meva teo Ambohimangakely aho fa Tsy hitako tao intsony izy fony aho tonga tany. Laharan-telefaonina nefa tsy tadidiko. Ny telefaoninako koa tavela any amin'ny dadany eo Soavinandriana. Dia izao mirenireny izao. Efa iray volana izay. Ka toa mivelona amin'ny fangatahana an-dalambe sy potikanina any anaty taban-jaoridira. Tena mba loza koa akia izany ka! Ka i maman ange ki tsy mipetraka any Ambohimangakely intsony e! Miara-mipetraka aminay sy Setrena Andranomena izy izao. Efe e! Ie! Setra koa ary ange ki ka tsy hita izay efa hatry ny omaly alina e! Tsy hay hoe maty sa velona fa tsy mbola nanome vaovao ny mpitandro filaminana hatramin'izao. Izany koa ange no tena nampiasa saina be ahy teo e! Dia izay no tsy nahitako an-dry niampita arabe teo. Efe e! Tena mampitebiteby mihitsy kia! Fa niantso an'i Dadan-dry tokoa aloha za an! Sao dia gaga ndry mahita azy eo rehefa avy eo. Efa an-dalana any mantsy hono izy. An! Voary an! Izy aza ange eo akia nandroaka ahy ka ahoana inona izay mahazo ahy eto e! Na maty aza aho mety tsy hitomany akory izy angamba. Hum! Aza dia miteny an'izany kosa ndry e! Tsapako nitebiteby be mihitsy aza izy teo natsokoko. Vao tezitra fotsiny akia ny azy a! Fa tsy mahafoy an-dry izany iny fa dadanareo. Nanimba ny fiainako mihitsy akia ity vohoka tsy fanta-piaviana ity a! Fa tsy fanta-piaviana ahoana akory Mihaja? Fa tsy ny sipan-dry tany ve no nahabevoka an-dry e? Tena fahotana mahafaty ren'Andriamanitra anie ry voary fa tsy mbola nanao sipa izany aho hatramin'izay naha olona ahy. Sady tsy mbola niaraka tamin'ny lehilahy izany mihitsy aho. Dia nilatsaka avy taiza fotsiny ary izany io zaza tao an-kibon-dry io e? Nilatsaka avy any an-danitra? Ka tsy mbola nanome ny fahadiovako an'iza n'iza anie hoa za voary e! Sopatr'olona izao amiko matoa tsy fantatro ny nahatongavan'io zaza io tao an-kiboko. Dia sopatr'iza aza anefa e? Sa za ndray no heverin-dry fa nisopatra ndry satria za no tena nankahala an-dry indrindra tao an-trano tao? Tsy haiko akia. Ary aza kitako tain-dry ohatran'izany aho fa marary ny lohako. Io fitsahan-dry amin'ny fiara mbola ketoketohan-dry ihany. Oay! Tena azafady akia. Hay tokoa moa ndry olona marary. Fa, fa izao tokoa aloha akia ry Mihaja. Inona indray e? Fa, votsotra ange akia ilay zaza tao an-kibon-dry e. Maninona tsara? Ka voadona mafy loatra akia ndry tamin'ilay accident teo a. Dia afaka ilay zaza. Tena miala tsiny akia a. Andray akia. Andray re ry anaka e! Inona re ity tandrevaka nataoko anao sombinaika? Tena mifona mihaja. Neniko e! Tena neniko e! Dada. Samy fositra nahatonga an'izao ratra sy folaka mahazo anao izao e! Adala e! Adala namela anao nirenireniny tsy nisy mpiahy taty an-tany lavitra tsy fantatra taty e! Variana loatra niaro ny voninahitro teo imason'ny mpiara-belona ka nanadino ny hamamin'ny zanaka e! Ny zanako e! Tsy manana harena sarobidy mihoatra anao ary mihaja. Raha sanatria nesorin'Andriamanitra amiko ianao dia tsisy antony tokony hahavelomako e! Ifonako re ry zanako ô! Dada! Mba mivoaka aloha izay ry izy mianaka. Aty amintsika daholo ange ny mason'ny marary raha hevitra amintsika e! Sady bedin'ny dokotera eo. Mangina akia mihaja. Tonio ny fo sao dia hitombo eo ny fahavoazana. Efa reraka be io ndry mbola mitomany ihany. Efa tafaray izao nareo mianaka dia izay aloha ny zava-dehibe. Dia mba mahaiza mifandamina e. Tsy ho verin'ny tsy ho mpianaka akory nareo. Mihavana dia aza mifanao andolom-po intsony e. Misaotra indrindra ry Voary nampiantrano anay mianaka ato amin'ity tokantranonao setra ity ah. Aza matahotra fa tsy hanararaotra ny fiatranao akory izay fa rehefa mihatsara ny fahasalaman'i Mihaja ary sitrana iny lamosin'ny marary iny dia miverina mody any Soavinandriana ihany izay. Hum, dadatoa koa izany! Ka na hijanona amam-bolana ato aza nareo tsy olana mihitsy ka! Aza mihafahafa ohatran'izao ianao. Ny trano malalaka fa tsy hoe mamorona ny tsy misy aho akory. Miteny ihany aho sao manelingelina anao sy ny vadinao ny fijanonanay maharitra ato ko. Ny hava-tiana hono mantsy tsy raha-monina e. Tsy adala ange ny Ntaolo raha niteny an'izany e. Aza dia mampiasa loha amin'izany ianao ry dadatoa Laza a. Ataovy toy ny hoe any an-tranonareo any ity. Sady setra koa ange tsy eo e! Nareo mianaka izany no mba manala fahanginana anay sy Neny ato. Fa lasa aiza tokoa ity vadinao ry Voary no tsy hita mihitsy e? Ee, tena tsy haiko mihitsy nge ry dadatoa e! Mety nanaraka vehivavy any mihitsy angamba izy. Efa ho folo andro izy izay tsy nody sady tsy nahenoam-baovao. Ary sao dia sanatria nisy zavatra nahazo azy kosa ary e? Inona koa ny hahazo azy eo e? Mino mihitsy aho fa nanaraka vehivavy any ilay tsy manjary iny. Mahaditra ange iny vadiko iny ry dadatoa e! Mbola tsy mpivady aza izay dia efa nampirafy ahy foana iny. Ka inona mbola nanambadianao azy ry Voary a? Ka i maman mihitsy no nanesisesika anay hivady e! I Setra rahateo koa moa olona manana ny maha izy azy sady mpanankarena. Ka dia tsy fon'i maman hisarahako mihitsy. Manary jokera hono aho raha misaraka amin'i Setra. Mba hafahafa koa izany foto-pisainan'ny mamanareo izany a! Ahoana fa iza tokoa aloha mamanareo sy Mihaja teo e? Lasa any ambany any ry zareo teo e! Efa tsy andrin'i maman mihitsy ange izay voahan'i Mihaja ny hopitaly hitondrana an'i Mihaja any an-trano e! Ay! Be geste ange iny maman iny ry dadatoa e! Jereo tsara ange fa ho tazominy ary hipetraka aminy ao izao i Mihaja iny mandra-pandehanareo e! Dada a! Ahoana izay anaka? Any amin'ny nenitoa any ambany hono aho matory fa aiza ny entakeliko entiko hidina any? Hitanao izany? Mila hanataka ny tataviako koa izany fampiretako izany marina. Nefa kamo be hitsangana eto am-pandriana. Amin'io mamakivaky couloir maizina be. Sady ilay lalana mankany amin'ny WC an'i Nenitoa koa tsy dia mampazoto mihitsy ny mandeha any. Nefa tena miporitra ange aho izany e. Marina tsy pipi pataloha eto ah. Neny tokoa mierotra be tsisy hatoriana. Mahadilo mihitsy ny sofiko. Andeha hiarina hipipi aho fa tsy tanako intsony ity ka. Aiza moa ilay lampe de poche-ko teo? Tsy eto kay. Ary aleo mitsetsika moramora sao dia hanaitra an'i Nenitoa eo. Ny andro koa kay vao misasaka ny alina. Tena saika tsy tody taty amin'ny WC aho. Aza aleo hiverina hatory amin'izay f'efa afaka ny mavesatra. Dry, fa naninona vetivety koa ity lampe de poche ity? Toa tsy nirehatra intsony. Fa naninona koa ary ity? Chut! Lety e! Tsy maintsy handrehitra ny jiro ao an-dalantsara ihany aho izany ko. Izaho anefa tsy te hanaitra an'i Nenitoa amin'ity jiro mazava be ity. Mba hafahafa koa ity gorodona manandrify ny WC ity an! Ohatry ny avoavo izany ilay planche sady mievotrevotra. Hum! Ary tsy mifantsika tsara koa ange izy izany e! Vao hitsahana mafimafy dia miainga. Koa na ny tanako aza ve tsy hahala an'ireto planche ireto? Hum! Mba nanao zara fa vita koa izay mpandrafitra nanao an'ity a! Oay marina! Tafatsoropaka any ambany gorodona ny tongotra havanana. Andriamanitro ô! Miraikitra mihitsy ny tongotro. Tena tsy afaka aho. Ahoana re ity e? Hay! Aleo aloha ingainy ireto planche manodidina ireto. Dray! Mamotaka be koa ilay tany ato ambany gorodona ato. Zay! Ha! Zay fa afaka. Tena raharaha ity. Dray! Feno fotaka ny tongotro. Ary ah! Inona koa ity lamba fotsy mitrangatranga ity? Ndraso e! Ah! Fa inona ity e? Ah! Andriamanitra ô! Toa, toa fatin'olona! Fatin'olona feno olitra! Setra! Mama! Inona moa ny ikarokarohan'ilay kalababo ity ny zavatra any ambany gorodona any? An? Mialà aty teo haingana! Mialà teo malaky! Matiko ity androany! Mifona nenitoa! Mifona re! Nenitoa mifona! Tsy hitako izay sambasaba tena any ambany gorodona any! Faty efa voalevina mbola fongarin'ity ihany! Ataoko milevina eo akaikin'io faty io tenany io! Mifona nenitoa. Mifona ahoana e? Tena mifona. Ao fa tsy hilaza n'iza n'iza ny zavatra hitako tato aho. Ty nga adala. Maty ihany ry anona ny tsy miteny a. Zao no alehany rehefa be kitikitika. Aiza moa le tadina rideau iny hamatorako tena. Aleviko velona eo akaikin'io jilamboto io tenany io. Oka, oka nenitoa. Mifona. Mifonafona inona ry ty a? Eo sazany ty. Milevina eo akaikin'ilay tsy manjary io. Sady raha tiandry ho fantatra koa dia io lehilahy mivoaka olitra io no nahabevoka an-dry. Aha, maninona nenitoa? Ndry kay lalodalovana e! Setra ho any rain'ilay zaza afaka tao an-kibon-dry. Nenitoa. Ie, io lehilahy io no nanararaotra an-dry tao anatin'ny torimason-dry ry kalan'ity ka nahabevoka an-dry tamin'ireny fotoana ireny a! Hazavao tsara nenitoa fa tsy azoko a! Oadray! Tety efa vita lamina izany ry Mihaja a! Saika tsy nety hanambady an'i Voary mihitsy ilay alika lahy io fa hoe tian-dry hono izy. Dia voatery aho noho izany nanao sorona ny fahadiovan-dry mba tsy hahafoana ny mariazin-janako. Tena vao mainka tsy azoko nenitoa a! Za re tsy tia nanisy fanafody fampatoriana ny sakafo nohanin-dry ka nahafahan'i Setra nanararaotra an-dry ah! Nahalany vary tsara tokoa ve ndry aloha teo e? Nahalany vary tsara ka! Ahay! Nosotroin-dry daholo ilay rano tao anaty vera nomeko an-dry teo? Ie, fa ahoana ary nenitoa? Aa, tsisy n'inon'inona ka! Mba manontany fotsiny aho. Tena olo tsy vanona ianao. Tsy vanona ianao. Hay ianao ny rangory fotsy sy ny afo nanao ankasiparana ny fiainako. Tsy nisainao akory ny fijaliako nandritra an'izany tondra voky ireny. Ratsy saina ianao e! Dia inona koa izany izao no namonoanao an'i Setra? Ka saika hilaza ny marina momba ny fanolanana an-dry izy dia novonoiko dia naleviko tao ambany gorodona. Andray! Ie. Ary avia amin'izay koa tena aty fatorana fa ela be izany e. Aa! Mialà tany ianao ramatoa ty a! Miala nahoana? Aza manohatra ry kala kely ty a! Aza manohatra hoa! Mialà ianao! Mialà! Dry, fa tsy mihaja ve izany reko mihorakoraka be any ambany rihana any izany? Vonjeo! Vonjeo e! Eh! Marenina ity fa tsy ilaiko mitabataba eo a! Dada! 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 Fa misy inona ary ao ambany rihana ao e? Dada! Dada! Shh! Mangina hoa fa aza mivazavaza e! Kay! Kay! Manaiky ilay kalan'ity! Maty an-tanako marina mafy! Kay! Maty aho! Mivereno tena aty ry le mihaja andoza ity a! Ainga aty, miverena aty! Aiza ny lakile an'ity varavarana ity ary? Tsy afaka maka aiza eo ndry fa aty amiko ny lakile an'io varavarana io e! Tsy mivoaka velona eto izany ndry raha mbola za koa za! Tena misy zavatra hafahafa mihitsy ao amin'izy mianaka ao ka! Aleo aloha hiarina eto am-pandriana eto dia hojerena izany. Inona re ny ataoko Andriamanitra o! Tena maty an'ity eto aho! Inona ny ataoko? Sa atorako eny aminy ity latabatra salantsalany ity? Nefa ity ve ho zakako? Lamosiko mbola marary. Ah, serako an'ity rangahy ilay mpamosavy tsy vanona io fa izay alehany any alehany ah. Fanavotan-tena no atao eto. Eny ramatoa ity tatazo! Ah! Kay, vaky ny lohako e. Vonjeo e. Vonjeo fa mandeha rà be ny lohako e. Vonjeo e. Tena mipika indray ny lamosiko. Maty aho. Mihaja! Mihaja! Voay fa dada ihany ty e! Fa misy inona ato aminareo mianaka ato e? Elao anareo fa aza fatopatoranareo ohatran'izao ny tanako! Vao io fatorako io ah! Tsy mampalahelo anareo ve mahita vavy aditry ty gadra any Antsefahy e! Ah! Mba manàna fitserana le faty polisy reto ah! Andray re ry maman e! Dia sahanao ve? Ianao mihitsy kay no namono an'i Setra. Novonoinao ny valo dia mody novokisanao abobo fotsiny aho. Ka sahaza an'le tsy manjary io koa ny fahafatesana e! Tsy mendrika atao vinanto fa fatritran'olona. Sady matim-bava no mpijangajanga no mpanolana no tsy mahatam-bava. Lehilahy vaky raoka tsy misy ilana azy. Tena menatra anao ary maman a! Tsy nampoiziko ianao mihitsy nahavita nidatsaka ain'olona. Ka manafintohana ka! Ka na inona na inona hadisoany dia tsy zonao mihitsy ny mandatsaka ny aim-badiko e! Olon-doza ianao ry maman a! Olon-doza ianao! Tsy rariny mihitsy ny nataonao e! Setra a! Vadiko re olona a! Dia tena tapa-kevitry ny handeha hody tokoa ve nareo mianaka izany ry dadatoa? Andeha izay ry voary fa mangatsiaka ny akaninay a! Dia avelanareo irery eto aho izany? Tsy misy ho namako intsony ange izany eto e! Maman iny efa nigadra, Setra koa efa maty. Dia ho lanin'ny trano irery ato aho izany? Mamangivangy an-dry eo foana akia izay ry voary rehefa malalaka a! Fa zao aloha tsy maintsy mody any Soavinandriana izaho sy Dada. Tsy maintsy mijery ny tanànanay izay. Amoky mba mijanona amoky ry Mihaja. Ao fa hitohaka hatramin'ny farany fianaran-dry. Aza matahotra fa tsy hanao toetra tsy zaka amin-dry izany intsony aho. Tena te hanonitra ny tsy mety vitako tamin-dry aky ry Mihaja. Mba mijanona amoky a. Ny marina ry Voary a! Tsy tamana amin'ity trano nahitako film horreur ity aho. Miala tsiny amin-dry. Nisy faty nilevina ange akia tato sady saika namoizako ny aiko e! Miala tsiny akia fa tsy mety amiko ah! Sady za koa tsy mazoto hianatra izany intsony. Reraka aho, reraky ny miady aho. Mihaja, vao 18 taona ange ianao dia milaza ho reraka sady ve e? Fa angaha ianao tsy te ho ingénieur indray ka? Any amin'ny andro fahateranao ianao vao afaka miteny reraka izany ry Mihaja a! Aza andalovana fotsiny ny varavarana misokatra ho anao tahaka an'izao. Sady. Te hanampy anao ange io rahavavinao io anaka e! Tsy mba mampalahelo anao ve izy mitalaho ny fijanonanao eo? Izay toa fo mpamosavy ry monaiky fa sambatra izay namana mahay mamela heloka. Fitiavana ny lehibe indrindra ka aza mandrafy fihavanana. Eo moa ki mba mijanona ry Mihaja. Izany moa e! Mba miangavy akia za a! Eritrereto tsara anaka a! Mba mijanona akia ry Mihaja a! Eo ary fijanona e! Tena marina? Eny ho'a! Oay! Tena misaotra betsaka akia! Tena faly be aho! Eo mihitsy aloha ndry io fihiniko ka! Ary aza fihinina mafy be ohatran'izany aho fa marary ny lamosiko ange e! Tena tiako ange ity rahavaviko ity e! Ehe! Za aza nampijalian-dry foana taloha ko! Ny an-dry koa izany? Zavatra efa taloha koa izany an! Tena tsy manao an'izany intsony aho an! Eo fa ataoko daholo izay mahafaly an-dry rehetra. Eny indray ary ko. Misaotra akia zoky malala a. Nareo reto koa rankizy dia mampime mihitsy ka. Ohatran'ny zazakely marina mafy. Record FM nanolotra anao teo. Ankasomparana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Nirina. Arliva. Arivony. Zoma Nirina. Oloravaka. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Ankasomparana.